Kolo FM manolotra ho anao Cinéma, tantara nosoratan'i Lota Rafalimanana. Ho velomin'i Faly Rakoto. Miaraka amin'i Anita Niravo. Mandray feo Laura Guinez. Mandrindra ny lafiny teknika Dida Montero. Mpanatontosa Djihad. Andro fahefatra. Hum, raikitra izany fa alefa aty amiko ilay vola an. Ok, fa tandremo fotsiny sao tsy omena ny anjarako fa tsy misangy aho. Tsy mpangalatra ohatra anao aho fa aza matahotra e. Ary mangina amin'izay fa efa reto izy mivady. Andraso aloha omanina tsara ny cinéma. Mody mipetraka eto am-pofoko ianao a, dia apetrao eto an-tsoroko ny tananao. Zao. Ok. Raisiko amin'izay ary an. Coucou nareo! Coucou nareo! Salut e! Ah, dia izao e, efa mifanaraka izay roa fa azonareo alefa any amin'ity malalako ity le deux millions. Hay kosa an! Ka avereno aminay ary ny cinéma nataonareo omaly e! Cinéma ahoana kosa akia? Ka omeo porofo ary izay mba inoanay fa tsy cinéma izao ataonareo izao an! Tena omeo mihitsy. Andray, dia ahoana akia izany piso? Safosafoa letsy aho dia orokoroa ny vatako an! Ataovy hitandreo mihitsy hoe nasiany la suçon ny tendako. Ao ary e. Ao akia malala. Zay koa ny ity dia manararaotra be ery. Aleo somary tazomina ihany aloha ny tanana sao dia mikitika ny tsy fikitika eto. Dia ahoana? Tian-dry ve izao ataoko izao ki chérie? Tiako be mihitsy lesy an. Tena tiako loatra mihitsy aza. Tena marina ve izany? Aa. Tena ohatran'ny tsy maharesy lahatra anay loatra reto fa asio oroka miforetaka be eo amin'ny molotra mihitsy a! Zay mihitsy atao tena izay he! Eo indray ny akia piso a! Ao! Zay! Afa-po nareo? Humm! Ampio fanindroany e! Ao indray ary e! Aa! Tena mbola tsy resy lahatra mihitsy zay fa asio tsoda be ela be mihitsy e! 20 segondra farafahakeliny. Za manokana aloha dia tsy afa-po raha tsy mifampitsodatsoda be mihitsy nareo ka! Ie! Le ty e! Ty vao tena loza! Neny reto kosa rangahy fa flambeau tsy ary ka! Eramiko dera hoe atao ve sa tsia? Ie ô! Toa ilaozanareo mifampivandravandra fotsiny fa zahay ange miandry anareo e! Eo indray hono lesy chérie a! Jereo ny ankizy adino e! Jereo fa tena makafy be ery anie Dera e! Tsaroy ny tena makafy! Jereo ity fanakimpin'ny masony e! Antray, tena hoe mamy ange izy izany e! Zay ve? Mamy! Bravo, bravo e! Resy lahatra zay fa tsy manao cinéma nareo e! Ondry, fa mbola te hanohy nga nareo no toa mbola mifampijerijery akaiky be? Aa, ok zay sao ho sahirana eo nareo raha diso erotika loatra ny scène ko. Zay mihitsiny, dia alefaso amin'izay le vola fa mba tianay ho tohizana any amin'ny toerana romantique kokoa le fitiavanay mitam. Ary amin'izay fotoana izay dia zay roa irery fa tsisy caméra a! Ao ary fa ho alefanay ny vola ilainareo e! Zao an, fa mbola misy zavatra kely anankiray izay mba angatahanay. Le ty e! Zavatra inona ihany akia izany a! Tsory fotsiny rehefa tsy te hanome nareo fa aza mampifilafila ka! Hum! Tonga rangahy dia tsory fotsiny hoe tsy manam-bola nareo fa aza mifanadala. Andraso aloha, andraso aloha an! Zavatra tsotra kely no angatahanay aminareo. Rahariva an! Hisy fety mihaja natokana ho an'ny mpifankatia ho atao any amin'ny toerana izay holazain'i Tsy Adino rehefa avy eo e! Dia tianay raha mamonjy an'io fety io nareo mba ho hitanay fa tena ofisialy tokoa ny fiarahanareo fa tsy ankiafinafina a! Hein! Aza matahotra fa tsy lavitra anareo ilay toeram-pilanonana e! Sady classe classe be tsara! Amin'ny enina hariva vao manomboka ny fety saingy miomàna dieny izao a! Izay dia mirary tontolo andro sambatra ho anareo! Ny tapahany. Dia ahoana izany ry Dera a? Dia aleo mody tanterahana ihany aloha ny fangatahany raha izay no azahoana an'ilay roa tapitrisako. Ok aroko. Andeha hivoaka aho dia rahariva aho miverina. Mbola roviana koa ity amin'ny enina. Hum, izany aloha ihany fa ohatran'ny tsy ratsy kosa ilay scène farany teo a. Ianao no hitako tena nankafy be. Eny e, tena tsy afenina kosa aloha fa tena natsiro iny a. Adala. Dia ahoana aloha ny fahitanao ato anatin'ilay costard e? Mba mibika ihany ve? Eo hoe jereko tsara. Andraso aloha. Misy tsy mety ilay cravate fa ao amboarina kely. Zaho. Misaotra e. Ary mba ahoana ny fahitana ao anatin'ity robe mena ity aloha e? Tsy diso fo loatra ve? Tena nahatsiarovako ny lekisako voalohany izao a! Ary eo aloha midiko ny fermeture anao ato aoriana fa ohatran'ny sahirana be nge ianao izany e! Merci. Tohizo miadana eo ny fiomananao fa andeha aloha e! Efa amin'ny dimy sasany mantsy izao. Ok. Hametaka kavina sisa aho dia hanaraka anao any. Sa ampianao aho hametaka an-dreto? Tairo malaky rangahy fa ampiako anao. Eo ary e! Fa nankaiza koa ary Dera e? Sasatra ihany aho mitety an'ireto latabatra maro be ireto fa tsy mahita azy mihitsy. Oay, fa tsy iry latabatra eo akaikin'ny varavarana iry ve no misy azy? Tena io mihitsy izy. Aotra. Ary toa loza mivanivany sy mifanorokoroka miaraka amin'ireo vehivavy ireo indray. Aleo hanatonako eny mihitsy io. Dera, fa manao inona eto ianao? Ah, ohatray. Hay ve efa tonga ianao e? Za sasatry mitady anao. Hay loza anao misary adala miaraka amin'ireo vehivavy ireo. Odry, fa tezitra angaha ianao izany? Fa tokony hahafaly ahy indray izao. An? Izao zavatra ataonao izao dia tokony hahafaly ahy? Fa za aloha naninona fa tsy azoko an? Sa za le mampiresaka an'ireto sipa kely ireto ve? Asa! Ela be zany fa lazao tsy adino sy laza hoe efa tonga ato tsika e. Ataovy rerera ianao fa za tsy mahavita. Aleo ataoko rehefa tsy mazoto ianao e. Avia eto akaikiko eto fa atomboka ny video kanefa tsy mety raha zao paozinao monjomonjo be zao no aseho any e. Fa inona koa ary ty mahazo ahy ty e? Inona tokoa moa no tokony hahatezitra an'izany? Aleo andrasana ny fanombohan'ny fety vao miantso azy mivady e! Amin'ny enina sasany mantsy vao tena manomboka ny fampisehoana. Izay izany. Andeha hivoaka atsy ivelany atsy aho aloha fa hiverina etsy ihany aho rehefa manomboka ny fety. Mandehana e! Sady izaho koa nge somary miafina dia tsy afaka misehoseho be e! Miafina? Fa maninona indray ianao miafina ka? Ka tsy nitondra vola dia tsy nividy tapakila fa niditra an-tsokosoko. Maninona? Ianao ity tena ratsy toetra mihitsy a! Shh, aza miteny mafy ry Tsaroy a! Shh, eo ianao fa lasa. Dia aza mandeha lavitra sao tsy hahita ahy eo indray a! Fa mbola nankaiza indray ary Tsaroy e? Ny olon-drehetra efa eny an-databatra daholo nefa kala ity mbola tsy hita ihany. Shh. Aleo rangahy mitsangana dia hitady azy fa efa manomboka ny fety e. Ah? Fa tsy izy ve ry aloha ry e? Hein? Andraso e. Oay le ety e. Ary toa io bandy tsy fantatro indray no miray latabatra aminy. Tena nalain'i lery nge zany ny toerako e. Tsy azoko mihitsy. Ho korotaniko eny rangahy ireny fa tsy reveko izao. Kanefa aloha sao dia tsy mety izany. Aleo milamina ihany sao hanala barà teny eto. Fa inona koa ary ity mahazo an'i lahy ry Dera? Inona moa izany no tokony hitezeran'i lahy amin'izay bandy miresaka aminy? Mivoaka rangahy fa mandaginina koa izy izany e. Oay, fa tsy Dera ve ilay tazako nivoaka teo? Andeha hitady angamba io fa aleo aloha arahako any. Ohatray, fa nankaiza ary izy teo? Aty ivelany aty koa nefa maizina be e! Haa! Hay ry mifoka sigara eo an-damosin'ny fiaranay ry ka! Ohatray, ary toa mbola eo ihany ilay sipa niara-nivanivany tamin'ny tao am-baravarana. Rehefa niditra ao anaty tomobila ry zareo dia lasa. Fa inona ny dera marina ry vehivavy iny e? Tena tsy azoko mihitsy. Inona koa nefa ny asako saina amin'izany e? Inona intsony koa moa ny ataoko eto fa aleo mitady taxi dia mody. Mahasoso-paty be koa ilay rangahy iny izany. Hay ve fa tonga ato ianao e? Noheveriko fa niandry ny fahataperan'ny fetiko. Nihevitra angaha ianao fa raha nilaozanao aho dia tsy hitako ny lalana mody? Ah, tsy hoe nandao anao aho fa neveriko hijanona mandra-maraina tany ianao ko. Hay! Azoko. Soa ihany fa tsy nanaiky nentinao taty an-trano taty izy fa raha tsy izany dia ny fahatongavako no nanapaka ny tournage-nareo. Izy iza aloha e, han? Sa ve ilay sipa kely nangataka anao ateriko iny? Asa! Io ary hoa ilay fanahiko. Marina mafy raha tsy manomboka mitsiry eo amin'ny ravehivavy ny hasarotam-piaro. Enga anie mba ho diso ny ahiahiko. Maninona? Mba sanatria avo kely ny rediredinao azafady fa manala baraka raha sanatria misy mihaino an! An! Fa angaha mipetraka eto amin'ny manodidina lery? Lery iza e? Oadray! Fa mbola misy firy ankoatran'le zoky be nisolo ny toerako iny? Aleo aho hihomehy fa tsy izay vao tena mazava amiko fa hay ny fahitanao an'iny bandy niresaka tamiko iny no nahatonga anao nirintona nivoaka. Andrekako! Eny e, tsy dia mahagaga loatra koa fa ny bandy ohatranao matetika saro-piaro amin'ny sipa tsy zaka. Teniteny foana. Izay sipa rehetra niaraka tamiko aza tsy nisy nahasaro-piaro ahy sady tsy saro-piaro tamiko. Mainka fa ianao izay halako maizina io. He, izany izy. Sipanao aza tsy saro-piaro taminao. Mainka fa za izay tsy tia anao maizina. Hay, mangina aloha ianao fa tia miantso ity indray tsy adino. Allô? Be olona loatra akia ilay toerana dia tsy nety taminay ah. Tsy haiko. Andraso aloha hanontany an'i Dera ary aho e. Dera? Dia ahoana? Mbola ho tohizana sa hajanona? Tsisy mijanona izany rangahy io fa vola efa nanaovana ny tsy fanao ve dia ao aoriana a? Hay! Lazaiko tamin'i Tsiadino hoe tsy nety tamintsika ilay fety teo dia nasainy hitady toerana hafa indray anie tsika e! Ny tiany hahatongavana dia hoe mila mahita antsika miaraka any amin'ny toerana public ry zareo. Humm! Andraso e! Mahita toerana angaha ianao? Humm! Mahita. Toerana mety amintsika izany sady mifanaraka tsara amin'ilay seho tiantsika hatao. Humm! Oadray! Ilay seho tian-dry zareo hataontsika moa izany no marina kokoa e! Izay izany ko! Rahampitso izany. Ok dia tafandriamandry ianao fa andeha hatory aho. Rahampitso indray tohizana ny hagegena. Bonne nuit. Mba andeha hatory koa aloha fa efa amin'ny sivy sasany sahady kay. Toerana mety amintsika hono. Maika loatra kosa ndry ry tsaroy hamantatra azy ka. Tsy atao eo imason'ny laza sy tsy adino fa tena mitady ho lasa lavitra izany sinema mampisary adala anay sy Dera izany an. Sérieux e! Ohatran'ny manahy ihany aho amin'izay mety ho tohiny. 18 petit beurre nanolotra ho anao teo. 18 petit beurre? 60 taona lasa izay. Mankasitraka anao miombom-pifaliana aminay. Socobis, gasy ka tsara. Kolo FM nanolotra ho anao Sinema, tantara nosoratan'i Lota Rafalimanana. Novelomin'i Faly Rakoto. Niaraka tamin'i. I Anita, Niravo. Nandray feo Laura Guinness. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Mpanatontosa, Djihad.